Sairanan punani am tsimni distrikani tsaratanana no ni fikatonani urnasa hakroma ary amin'izao fisiny minisitra vaovao amin'ny sanana arena kibontany sy ny otrikarena strategika dia miandrandra vaholana momba ny urnasa kroma ny punani antoerana andeha ho arahintsika avy hatrany tato vaovao momba izay. Tao anatin'ny telo taona dia tsy niodina ny urnasa kroma eto Malagasy kroma ary miandrandra ny sina vaholana amerenana indray fiodinan'ny ity orinasa mpanjakana ity ny mponina ho tsara tanàna araka ny tatitry ny solombavam-bahoaka raha tsy manosika Alexandra Soso. Voalohateny aloha zany dia fiarabana ministra ny arena kibontany sy ny loharena kristy tamin'izao navoatendry azy zao ny andrasanay amin'ny distrikany tsara tanàna dia tsotra ny famahana ny olana ny kromita malagasy zay zany dia andrasanay satria fantatrareo tsara fa ny kromita malagasy dia efa telo taona zany tsy nidonany fasiaranana ao anatin'ny commune Briville zay misy an'io a dia enjana dia enjana i kromita malagasy io a no avokavoky ny faritra misy anay iny zany hoe ny tapany atsimon'ny distrikany tsara tanàna ray manontolo a kenda izy io a dia sepotra daholy ny faritra iny ka zao fahatongava ministra vaovao zao zany antenany fa amahany olany kromita malagasy io miandrandrany zany zany ny vahoakany ary ny solombavam-bahoaka moa dia manantena ny fiaraha-miasa amin'ny andriamatoa ministra amin'ny fitadiavam-bahaolana mikasika ny orinasa kromita malagasy io. Nambaran'ny solombavam-bahoaka vao fitao tsara tanàna ihany koa fa mbola lavitra ny fandrosoan'ity distrika ity akoatra ny faharatsian-dalàna mangetaheta rano fisotro madio ary fototravitrasa fototra maro ny ao tsara tanàna. Distrika ny tsara tanàna matsitenenako ny faritry Betsiboka ray manontolo moa zany dia anisan'ny somary tsara oriana amin'ny resaka fampandrosoana raha voatendry ny governera ny faritra hafa fa roa taona lasa zay a ny anay a teo amin'ny embolana teo angamba zay ny voatendry nisy ny resaka fampiresana tamin'andriamanitra governera tamin'ny mety ho fampandrosoana ho atao anatin'ny faritry Betsiboka indrindra ny distrika ny tsara tanàna anisan'izany ny fanamboaran-dalana ny fanomezana rano fisotro madio ny fanaovana pave a sy ny fananganana ny fotozavitrasa mikasika ny fahasalamana sy sekolo ireny ny fampiresana tsara zany tamin'ny fotoana zay nametrahana azy tamin'ny toerana amin'izao aloha zany a solombavam-bahoaka manokana mbola tsy mahita hoe makaiza ireny resaka ny fampiresahana ireny fa ny faritry Betsiboka aloha zany indrindra distrika ny tsara tanàna dia mbola niaina tamin'ny mbola mipetraka amin'ny toerana misy azy hatramin'izay dia ny tsy fisiana fampandrosoana hatramin'izao ka miandrandra zany zay amin'andriamanitra governera mba hanatanteraka nyireny resaka ny fampiresahana ireny indrindra fanatanterahana fanampinany governemanta fanampinany président républika amin'ny fanatanterahana ndreny voasoratra anatin'ny politika kapobe fanjakana ireny maindrandra zany zany ny vahoaka ny distrika ny tsara tanàna. Mikasika ny fandriam-pahalemana kosa dia nilaza ny depute tsara tanàna fa efa miatsara ny zava-misy eny an-toerana amin'izao fotoana izao.